Tsy nisy ny feikevitra nivoaka nandritra ny fikaonan-dom-pirenena no karakarain'ny fanjakana teny Ivato izay nifarana androany, roa andro fampidiniana, fanangonan-kevitra avy amin'ny mpizaika no natao. Tsy izay anefa ny nambara omaly, fomba fiasa izay nandisy fanantenana ny ankamaroan'ireo mpizaika. Nanambatra ny hery ny mpanao gazety androany, nitaky ny amoahana tsy misy fepetra ny naman'izy ireo, ny mpanao gazety Jean-Luc Rahaga sy Didier Ramanuelina. Tapaka fa tsy hamoaka ny vaovaon'ny ministra Ndrivo Rakotovao ny fampalambavao rehetra na amin'ny fahitalavitra na ny onjam-peo na ny gazety an-tsoratra mandra-pivoaka an'ireo mpanao gazety roa no gadrain'ny fanjakana hatramin'ny omaly. Andro faharoa nietsiky ny mpianatra ny lettre sy ny siansy, lehilahy iray no naratra vokatry ny toraka nahazo azy, torabato, fandorana kodiarana sy tsena teny an-toerana, nirava tamin'ny fanapoahana bomba mandatsa-dranomaso ny hetsika. Efa eny anivon'ny ministera kosa ny dossier rehetra momba ny fangatahana raha nambarany eo anivon'ny fitantanana ny université. Farany, Raharao Proche-Orient, mandeha ny fifampiresahana ara-diplomatika eo amin'ny solon-tenam-panjakana avy amin'ny firenena arabo, ny sekretera jenerala ny firenena mikambana sy ny sekretera-panjakana amerikana John Kerry ampitsahatra ny ady nanomboka androany, etsakilany mitohy hatrany ny daroka bomba ao Gaza, ny andindininy avy hatrany. Na antsaha, na an-tanàna, na an-dranomasina, na anabakabaka, miandrana asa mifanentana amin'ny fivoaran'ny fiarakarena ny malagasy. Izay no anton'ny états généraux de l'emploi et de la formation izay atao amin'ny CCI Ivato ny 8 jolay 2024. Ny tanjona, asa mitombo, arakarena mitombo. Eo ambany ny fiahin'ny filoham-pirenena sy ny prime ministre lehiben'ny gouvernement ny états généraux de l'emploi et de la formation. Manitra sy mandroatra rehetra izy sasalambandry izany. Satria mampiasa vovon-tsavony maky sady mampalefaka ny hoditro. Ny lamba madio avy hatrany kely fotsiny dia ampy. Na ny vato koa zava-po mampiasa vovon-tsavony maky. Vovon-tsavony maky, ilay vovon-tsavony manala ny tasy rehetra. Fantatro fa en formula satria mampiasa formula madio ery zato nifiny la satria borosina amin'ny formula tiary misy vaovao mahaso mahafinaritra zato amin'ilay zay mividy formula roa dia mahazo borosy nify ray maimai-pona fianao nga ahoana ietena maimai-pona e araroty tsy isan'andro io fa voafetra ihany le fotoana e mandehana takedy amin'izao hiazaka zao eny amin'ny varotra mahazatra anao makaroa dentifrice dia mahazo ray amin'le borosy nify formula. Koro ASEM manolotra anao ny clé du bac. Fanala ity farany atreana ny fanadinana bac A, C, D, G2 Pro, G2 Techno, G3 fidirana sabotsy 4 jolay misokatra ny fisoratana anarana ho an'ny mpianatra rehetra na ao anatiny na ivelan'ny volom-panagazana ASEM. Clé du bac atolotry ny koro ASEM no fanala hidiny fahombiazana. Koro ASEM Manalakely, Ambohibao, Ivato, Tsiromandidy, Moramanga, Matonazaka, Sambava, Antala, Antsirabe. Téléphone 22 345 38. Na antsaha, na an-tanàna, na an-dranomasina, na anabakabaka, miandrana asa mifanentana amin'ny fivoaran'ny fiarakarena ny malagasy. Izay no anton'ny états généraux de l'emploi et de la formation izay atao amin'ny CCI Ivato ny 7 jolay 2024. Ny tanjona, asa mitombo, arakarena mitombo. Eo ambany ny fiahin'ny filoham-pirenena sy ny prime ministre lehiben'ny gouvernement ny états généraux de l'emploi et de la formation.
Inona amby roapolo ora zao no tanana Amponja ny mpanao gazety namana Didier Ramanuel sy Jean-Luc Rahaga. Araka izany miaraba tompoko klasy tompoko vavy makasika izay indrindra no anomboantsika ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Malohana ny fivoarany vaovao makasika ny fanenjehana mpanao gazety roa ankehitriny dia nahatonga fanambarana eto ampilatananay ny avy eo anivo ny GPIM na ny fikambanan'ireo mpanao gazety sy ny asa fanaova gazety eto Madagasikara na ny groupement des éditeurs de presse d'information et du multimédia de Madagascar. Taka izao ny votoatiny izany fanambarana izany. Amin'izao fotoana izao izay iverina fa tokony irosona amin'ny fanavoaza ny andinin-dalàna sy analalahana ny sehatra ahafahan'ny asa fanao gazety mivelatra izay tsy midika velivelo ho fiarovana be fahatany ny mpanao gazety dia mijoro ny GPIM manohitra ny fitazonana Amponja an'ireo tompon'andraikitra roa ao amin'ny Madagascar Matin ireo. Eo ampiandrasana ny antsoina hoe dépénalisation na ny hoe fanesorana tsy ho isan'ny eloka voasazon'ny fehezan-dalàna fahamaizana ny fahadisoana amin'ny famoaham-baovao izay tokony ho hita ao anatin'ny code de la communication izay efa dinihana etsero ankehitriny ny fanagadrana mpanao gazety indrindra ny mahavonjomaika izany dia midika ho fihetsika mihoatra ny mety ahitana taratra tanjona mampiaya ifehezana sy amaizana an'ireo matiany ny asa fanaovana gazety. Fa mbola makasika izay tontolo ny asa fanaovana gazety izay hatrany namoaka fanambarana ihany koa androany nisany ny mpanao gazety eto Madagasikara. Fanambarana izay manameloka tanteraka ny fampidirana Amponja ny mpanao gazety ny Madagascar Matin anankiroa sy ny afanganan'ny fomba fampidirana azy ireo an-tranomaizana maneho ny ahiahin'izy ireo momba ny loza mitatao manambana ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara ankehitriny ny SJM ary misintona ny fiarahamonim-pirenena ny erivelona rehetra eto amin'ny firenena fa indrindra ihany koa ireo fianakaviam-be iraisam-pirenena mba hijery akaiky momba ny filana maiky hiarovana ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara manoloana ny fihetsika ireo mpanao politika mitaky ny amoahana avy hatrany an'ireo mpanao gazety roa ireo moa izay no tanana Amponja ny SJM. Raharaha Jean-Luc Rahaga sy Didier Ramanuel na hatrany nidina andalam-be nanao fitakiana ny mpanao gazety androany. Ny alohavany ny fivoriana niaraka tamin'ireo mpanao gazety Zokiola izany androany teny amin'ny Bonaccueil Ambatonakanga. Atsahatra hatreto ny famoahana vaovao makasika indrindra ny ministra Rivo Rakotovao ny raha tsy mivoaka ireo mpanao gazety roa nokatray ny fanjakana hatramin'ny omaly ireo. Ka ito Andry Tsilavo no mitatitra ny andindininy. Tsy mbola nisy hetsika tahaka ity nataon'ny mpanao gazety teto Andrenivohitra. Anjatony mahery ny mpanao gazety androany no naneho firaisan-kina. Taoriany fivoriana natao teny Ambatonakanga dia raikitra ny diabe ny azo Analakely. Tsekena ny fanagadrana mpanao gazety, io ny votoatin'ny fitakiana ary nanao antsoavo ho an'ny mpitondra fanjakana mba hijery akaiky ny toetra raha. Ny fanjakana izay tokony hanao fanamariana na démenti tokony hanao droit de réponse ihany koa raha toka misy fahadisoana ny lahatsoratra mivoaka amin'ny gazety iray. Nisy araka izany fanapahakevitra no raisina manoloana ny fitakiana. Isika rehetra zao dia efa nifanaiky fa tsy hamoaka ny vaovao-mpanjakana mandra-pivoaka ny namatsika any Amponja ary tsy ho any vato akorytsika hanatrika an'izany fikeonam-doham-pirenena izany. Raha ohatra izy ka manao censure dia valitsika amin'ny censure koa. Nanteriny sekretera général ministèran'ny serasera androany tany Antsirabe nandritra ny fanavaozana ny code de communication izay karakarain'ny fanjakana sy ny PNUD ankehitriny fa tsy misy idira ministèran'ny serasera ity raharaha nampikadra ny Jean-Luc Rahaga sy Didier Ramanuel avy ao amin'ny Madagascar Matin ity fa anjarany ny fitsarana. Nanamafy izany ihany koa ny Premier Ministre raha nanontaniany mpanao gazety momba ity raharaha ity. Io code de la communication io izay mila amboarina sy ahitsy mba tena hiaro ny mpanao gazety amin'ny asa izay ataony ka hisoroana ny fihetsika tahaka izao. Isan'ny tebika ny koan'ireo mpanao gazety nanao fihetsiketsehana androany ny nisokajin'ny fanjakana hoeloka be vava ny ty raharaha ity na dia nisy aza mety ho fahadisoana tamin'ny asa fanaovana gazety na ny délit de presse. Toraka izany ihany koa ny fikoropahan'ny fanjakana napiditra ponja aingana dia aingana n'ireo mpanao gazety ireo. Mila atao mazava ny lalàna hoy ny iray amin'ireo zokim-mpanao gazety nitarika ny hetsika androany. Tsy mazava tsara ny rafi-pitondram-panjakana eto amintsika. Inona ny rafi-pitondram-panjakana? Rafi-pitondram-panjakana dia tsotra. Manana constitution ara-dalàna izay ekeny rehetrarehetra ianao. Manana vinam-piarahamonina ara-dalàna ianao.
inona le dikany vinam-piarahamonina ianao ve kapitalista sa sosialista sa inona ny firekevitra entinao dia reny zavatra reny no amaritana ny code de communication iainana sa ianao ve eta entin'ny mpivavaka satria hafa ny communication any amin'ny mpivavaka ka raha mijiry indray tsika zany amin'izay lafin'izay dia hoe ny aiza amin'izay zany no hatao eto amin'ity firenena ity ka izay ny manahirana izaho raha belalao manokana dia mijery an'izay satria tsy afaka handeha raha tsy misy an'izany resaka izany ny basy raha pitso amin'ny roa mfolora ny fotoanany mpanao gazety rehetra ny anosy amin'io fotoana io ny fantatra fa hiarikitra fitsarana ny taleny famoahana Jean-Luc Rahag sy ny tonian-dahatsoratra Didier Ramanouel anao akanjo fotsy ambony sy mainty ambany avokoa ny mpanao gazety amin'ny fotoana io ary tondra ruban fotsy anampenana ny vava ho mariky ny fanoherana ity karazana tsindry ankolaka sy loza mitatao amin'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety ataony fanjakana Rajaonary Mampianina ity. Andrasana araka izany ny fivoaran'ity raha ity rampitso tsy ny eto andrenivohitra ihany ankehitriny no ahitana mpanao gazety manana olana amin'ny mpanao politika ary voasaringotra amin'ny resaka fitsarana sy ny fanadidina no ny famoahana lahatsoratra fatrany amin'ny faritany ihany koa. Lahatsoratra izay nivoaka tao amin'ny pejy Facebook ino maresaka tamatavy no itorian'ny solombavim-bahoaka iray any Mananaravaratra ny Mikaelis filoha-pitarika ny vondron'ny mpanao gazety mpamoaka vaovao en ligne any an-toerana ankehitriny. Naneo ny firaisan-kinany amin'ny mpanao gazety eto Antananarivo ihany koa ity pitarika fikambanana mpanao gazety any Toamasina ity. Toy izao ny fanampanazavany. Aminay amiko tsy azo ekena ny fampigadrana mpanao gazety amin'ny famoahana vaovao ary tsy azo ekenany koa ny filazana fa ny vaovao navoaka dia resaka sanjola tafiditra anatin'izany ihany koa tafiditra amin'izay fanenjen'izay moa zany ny tenako ankehitriny ary misy mitady ampiditra amponja mihitsy manoloana izay famoaham-baovao natao izay. Koa eto dia miantso ny fiarahamonim-pirenena, miantso ny sehatra rehetrarehetra manodidina ny fiarovana ny mpanao gazety, miantso ny vondro iraisam-pirenena mba hijery akaiky izao zava-misy zao satria voahososo tanteraka zany ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety sy famoaham-baovao eto Madagasikara. Hotezantsika kosa amin'ny pejin'ny politika ny fampalalam-baovao tsy mbola nisy fekevitra tapaka nandritra ny roa andro nanaovany ny fiaonam-be-pirenena mikasika indrindra moa ny vondrom-bahoaka paritra Tsinjara-Pahefana izay notanterahana tetsy amin'ny CCI Ivato fanangonana ny hevitra avy nifotony izany hoe fanomezan-danja ny fokon'olona sy ny fokotany ny faritra sy ny commune ireo no miverimberina nandritra ny roa andro nanetanterahana ny fivoriana mbola tsy fantatra kosa hatreto ny anaovana ny fandravonana izany hevitra izany ny andindininy miaraka amin'ny herinirina rabary. Tolo-dalàna no nandrasana ivoaka tety saingy tsy nisy izany voapirofy fa tsy vita ny roa andro ny fanangonakevitra raha vondrom-bahoaka paritra Tsinjara-Pahefana no resahana hevitra fotsiny no nipotra teny Ivato aravina ho didim-panjakana ho volavolan-dalàna ary ho programan'asa ny fitondrana ireo hevitra rehetra voaangona nandritra ny fiaonam-be-pirenena ny karakarain'ny ministeran'ny atitany dia tsy amin'ny CCI Ivato tsy mbola fantatra aloha izany hoe raha oviana no anaovana ny fandravonana. Ny praiminisitra kosa nanamafy fa tsy maintsy atao faran'izay aingana ny fanaovana ny fifidianana. Tsy maintsy atao aingana io mba hahafana havitana ny fifidianana amin'ity taona ity ka izay mahatonga anay tompolasy tokovavy ny mba hanao zay havitana azy farany aingana indrindra any amin'ny jurista, any amin'ny technicien sy karazany, any amin'ny gouvernementa dia any amin'ny antenimieram-pirenena na Assemblée nationale zany. Tsy azo idivirana iny fiaonam-be-pirenena iny raha ny nambaran'ny ministry ny atitany androany na ahafahana namorony hevitra ireo hery velona rehetra eto amin'ny firenena. Ity fiaonam-be-pirenena ity izay azo lazaina fa petatoky ihany satria dia nivolavolaina tao anatin'ny fotoana fohy. Manohitra ny filazana fa sakana ho an'ny fanatanterahana ny fifidianana kosa nefa ny ministra. Tanjona moa averiko foana araka ny tenen'ny prime ministre teo araka ny tenen'ny filoham-pirenena dia tsy ampitarazoka ny fifidianana izay fandimby no tadiavina fa hoe fananana voalohany lalàna maharitra ary io tsy lalàna anaovana kajikajy fa hoe mpitondra zaho androany dia manao lalàna dia miova indray ny fitondrana dia anao lalàna vaovao. Tsotra kosa ny fihetsiky ny ministra raha nanontaniana momba ny volano lanina nandritra ity fiaonam-be-pirenena ity. Ministra farany fotsiny farany sisy zay makasika an'ilay vola anatefosiny ahoana tsy vao izao no nisy fiaonam-be-pirenena tahaka izao teto amin'ny firenena saingy teo amin'ny fanatanterahana izany no lesika hatrany. Fandaniam-bola mpanjakana hafa indray ity raha mbola fomba fanao teo aloha ihany no tohizana raha ny hevitra ny solombavim-bahoaka sasany. Fa ny mampanahy fotsiny hoe ho tanteraka ve ary ny rinay dia mba ho tanteraka ny tsakany sy andavatra ary tsisy ho latsaka ny fehikevitra nivoaka amin'ity atele natao omaly sy androany.
hoe fandaniam-bola eny mandany vola ny fanjakana raha tsy mampiatra an'ity fa raha ho nandany vola ho amin'ny zavatra tsy ho ampiarina tsy aleo ve vonjena ary no hamafisina ny fanaovana ny kodare vaolana nafanganana ny fifidianana no nandrasan'ny maro amin'ity fiaonam-be-pirenena ity hatreto aloha izany andrasana hoe Rovina no aravina ny hevitra tapaka teto inona ireo hevitra tapaka avy amin'ny Voamera Valony Kiandoha ny fanjakana ihany amin'ny alalan'ny ministeran'ny Tany no ikirakira izany. Ipetsy ny toe-karena kosa no entintsika anohizana izao fampahalalam-baovao izao ampiasa carte carburant ny mpitatitra eto an-drenivohitra manomboka ny volana aogositra ho avy izao ary ahazo ny compensation manoloana ny fiakaran'ny vidin'ny solika compensation na ny famerenana ny elanelam-bidy 20 ariary misy amin'ny vidin-tsolika vaovao sy ny vidin-tsolika farany izay omeny fanjakana amin'ny alalan'ny banking mobile entina indrindra moa isorohana ny fiakaran'ny sarandalana etsakilan'izay anefa atreto tsy mbola mieritreritra ny ampiakatra ny sarandalana ireo coopérative eto an-drenivohitra tsy ireo mpitatitra rehetra ihany koa no ahazo izay compensation izay fa misy ny fipetra takiny ny ministeran'ny fitaterana momba indrindra izay compensation izay ny andindinina iarahana amin'ny Michel Arnarzon. Raha tsy haivony omaly no nanambara ny ministra ny fitaterana Ulrich Andriantina fa mba hiazonana ny vidin'ny sarandalana misy amin'izao fotoana izao manoloana ny fiakaran'ny vidin'ny solika dia isan'ny fipetra ho raisina arak'izany ny volana aogositra ho avy izao no hanomboka hiatra izany raha ny fanazavana azo compensation ireo mpitatitra ireo ary hanomboka hampiasa carte carburant sy ny terminal permanent électronique mba ahafahana mijery ny litatry ny lasansa lanin'izy ireo anatin'ny ray andro. Mampiasa an'le carte izy dia ohatra hoe maka lasantsy izy zany dia le elanelan'le vidin'le anino no azony le vidiny taloha kely le fiakarany teo sy le fiakarana iny zany aloha ny montant ho azony fa mandoa ohatra ny olona rehetrarehetra izy zany hoe mandoa plein tarif izy zany avy eo iny a calculena avy amin'ny alalan'ny ordinateur satria ampiasa tony TPE tony dia avy eo ndray a i système ho apetraka hoe fomba azahoan'le mpitatitra le mpitatitra an'le vola io amin'ny alalan'ny tony mobile banking tony zay zany na amin'ny alalan'ny mobile banking aloha zany tena zay zany andrin'ny saina amin'izao fotoana izao aloha zay ny fomba azahoany an'le compensation zay. Tsy ny mpitatitra rehetra nefa no azo izay compensation izay fa misy ireo fepetra apetraka ny eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana. Misy fepetra zay ho takina amin'ny mpitatitra voalohany aloha zany a dia hoe mifanaraka fa tsy apakatra le tarifa satria fa izy zany le compensation. Faharoa misy fepetra maromaro ihany koa voalohany tsy maintsy anatina organisme de transport na coopérative na société zany tsy maintsy ara-dalàna ny mpitatitra tsirairay tsy maintsy ara-dalàna eo anatrany fanjakana zany hoe olona manana nify statistika nandohetra ara-dalàna ary mazava ho azy moa zany a manana licence d'exploitation le fiara. Noho izany mila nelam-bidy amin'ny vidiny teo aloha sy ny vidiny amin'izao fotoana izao no efian'ny fanjakana amin'ireo mpitatitra ireo amin'ny alalan'ny banking mobile na ny fandefasana vola amin'ny alalan'ny finday 20 ora na 17 ora aorian'ny fividianana solika. Etsakilan'izay raha toa ka niakatra 20 ariary ny vidin'ny litatry ny gasoil hatreto raha ny fanadinana nataonay tsy mbola isin'ny fiakaran'ny sarandalana. Izahay moa zany mbola tsy nieritreritra hoe inona no ho atao hoentina hiatrehana zany fiakarana vidin-tsolika zany inona moa no tiany olazana zany fampiakarana sarandalana mbola tsy tonga any zany zay satria hoe mijery an'le fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny aloha zay hoe saka amin'ny vahoaka ve sa tsy alohan'ny fampiresahana amin'ny fanjakana. Hatreto ireo coopérative eto an-drenivohitra ihany no azo izay compensation avy amin'ny fanjakana izay mbola diniana ny an'ireo coopérative nasionaly raha ny fanazavana azo teny amin'ny ministeran'ny fitaterana androany mampetra-panontaniana ihany koa ny amin'ireo mpitondra fiarakaretsaka ny herinandro avy izao no voafaritra ny kotana ny litatry ny solika tokony ho lanin'ny mpitatitra iray ao anatin'ny iray andro. Eo amin'izay pezy ny toe-karena izay hatrany mety ampiditra hatramin'ny 5 tapitrisa ariary isan'andro ny famokarana etanol ho an'ny orinasa iray izay miteraka asa hatramin'ny 5 alina tombony ho an'ny isa-tokantrano mampiasa izany amin'ny fandrahoana sakafo ny vidiny sy ny fahasalamana raha mihoatra amin'ny fampiasana arina sy kitay mbola azo ahodina ho herinaritra ihany koa ny faikan'ny fary avy amin'ny nakana etanol fokotany iray ao amin'ny commune Ranomafana treto no mahazo tombony amin'ny
amin'ny fampiasana etanol azafady tetikasa izay azo aparitaka manerana ny nosy ny andindiny miaraka amin'ny Niando Randrinarso. 470 sy $1 ny elanelam-bidy azo amin'ny fampiasan'ny fianakaviana $1 ny etanol amin'ny fandrahoana sakafo raha mihoatra amin'ny fampiasana arina. Raha ny fanatedina natao, etanol 5 litatra isan-kerinandro no ilain'ny fianakaviana iray amin'ny fandrahoana sakafo in-3 isan'andro. Ny etanol 1 litatra izay azahoana mahandro sakafo mandritry ny 4 ora. Hatreto, $530 no ivarotana ny litatra amin'ny etanol amin'ny komina Ranomafana izay misy ny voky tany Ampasipotsy ambolena sy anodinana ny fary ho etanol. Tombony ho an'ny isan-tokantrano ihany koa ny fitandrona ny fahasalamana sy ny fotoana lany amin'ny fandrehetana arina. Ao voalohany indrindra ny antony ara-tontolo iainana izay rahantsika mahalala fa mandripaka ny ala ny fampiasana ny charbon sy ny kitay. Ao koa ny tombony ara-pahasalamana satria dia mitraika indrindra ao amin'ny fahasalamana amin'ny taovam-pisefona ny fampiasana ny charbon sy ny kitay. Misy tombony hafa koa toy ny hoe ny faika azo avy amin'ny fangalana ny etanol zany dia mbola azo avadika zavatra hafa. Raha eto izao dia ny faika ny fary no ampiasaina mivadika energia elektrika mampiodina an'ilay orinasa. Ahafahana mamatsy etanol ho an'ny fianakaviana iray etsy, $8 amin'ny $30 no ilaina. Ho an'ity orinasa iray ity, etanol 2 litatra no vokariny isan'andro. Andrana no atao hatreto, saingy mikasa ny anaparitaka manerana ny Madagasikara izy ireo. Ny faritra Tsinanana no anomboan'izany noho ny faritra manana tombony amin'ny fambolena fary. Mbola azo ahodina ho herinaratra ihany koa ny faikan'ny fary avy nakana etanol. Tsy ny fary ihany, afaka ahodina ho etanol ihany koa ny katsaka sy ny mangahazo. Fambolena fary amin'ny velaran-tany 900 hatramin'ny 700 hektara no ilain'ny orinasa mpanodina izany ho etanol ho an'ny faritra iray. Misy obligation zany avy aty aminay hoe asaivany ponanao mamokatra mamboly fary. Fa après an'ilay vizitinay izy dia vao constaté hoe manana 600 à 900 hectares de plantation izy dia iny zay fa tonga mametraka ilay unité distillerie amin'ny fary. Tamin'ny taon-dasa no nivoaka ny lalana teto Madagasikara fa afaka ampiasana ho angovo ny etanol. Izao kosa nefa vao nivoaka tamin'ny fanapahan-kevitry ny governemanta ny famoahana ny degré amin'ny fampiarana io lalana io. Famoronana asa amin'ny fambolena fary sy ny fandinana izany ho etanol sy ny hetra ampidiriny amin'ny faritra no tombony azon'ny fanjakana amin'izany. Projet économique izy io araka ilay teneniko teo ho an'ny producteur sy ny ho an'olona rehetrarehetra manodidina ny tanàna. Zany hoe afaka mamboly fary dia mahazo vola. Dia projet écologique ilay satria ny voalohany dia lutte contre la déforestation izay ahafahana tsy manapaka hazo soa nanaovana charbon de. No tanterana omaly ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fampiasana ny etanol ho angovo azo ampiasaina ao an-tokantrano tany amin'ny vokitanina Pasipotsy komina Ranomafana distrika ny Brickaville. Iverenantsika kely ny vaovao makasika ny asa fanaovan-gazety, vaovao vao tonga izao hariva izao. Nilaza ny ministry ny serasera androany fa ny tsy fampian'ny lalàna. Mifehy ny serasera eto amintsika no mahatonga ny olana maro samihafa izay miseho ankehitriny. Miantso ny mpanao gazety kosa ny tenany mba hanolotra ny etaetan'izy ireo mandritra ny fandinihana ny code de la communication. Arahintsika eto izao ny fanazavany. Maninona ny tsy natao nanao démenti salangozava fa plainte de lalàna velona no permettre an'ilay olona misafidy an'izay le olona misy asatira victime. Raha ohatra tsapatsika zany izy fa ohatra ny misy maharatsy an'izay tokoa hoentina amin'ny code de la communication zay amboarina ny lalànatsika. Zay ny ankavianany rehetra hoe hoenty le hevitra makany. Hotohizasika amin'ny pejy fampianarana kosa izao vaovao izao. Mbola antoetrany ny hetsika nataon'ireo mpianatra eny Ankatso. Lehilahy iray no naratra vokatry ny toraka nahazo azy. Na dia somary nalefadevaka noho ny omaly azy ny hetsika, nisy hatrany ny fandorana sy fanapotehana zavatra teo amin'ny manodidina. Efa iny anivon'ny ministera kosa ny antota taratasy rehetra momba ny fangatahana raha ny nambaran'ny avy eo anivon'ny fitantanana ny université. Ny andindiny. Vao maraina dia efa nilahatra tetỳ ivelan'ny université ireo mpitandro filaminana. Fitsofana sifle sy orakoraka tetỳ anatin'ny université kosa no nanombohan'ireo mpianatra ny hetsika androany. Niazo ny vavadin'ny université ireo mpianatra avy eo. Ny fampitazana fotsiny aloha ny rotonta teo amin'ny adiny iray mahery teo.
akoatr'ireo fitakiana sy fampiakarana ny borsa sy ny fanampinany connexion internet efa hatreny votovorona hatramin'ny herinandro ny ampiraindray ny fitakian'ireo mpianatra. Ho an'ny lettre ihany koa misy an'le 4e année tsy mianatra. Izy io mila vanaingana zany olana 4e année tsy mianatra io, zany hoe le licencié teo zany lasa tsy mianatra, lasa misy teteza mitakely zany le 2013 2014 ho an'le 4e année mianatra. Noho izany mila tadiavana vahaolana zany izy io. Ny fangatahana nataonay dia fiakarana borsa 100% sy ny fanatsarana ny infrastructure ety. Zao ministère ny zara télé ngay ty akatso resaka cinéma, salle de cinéma ny ty akatso no zarana télé. Borsa fiakarana borsa 100 isan-jato zay ny tadiavinay sy resaka infrastructure. Mazava zay. Tsy nivoaka ny faritry ny université ireo mpianatra fa ny torabato no nanehon'izy ireo ny tsy hafaliny. Vokatr'izay lehilahy iray no naratra teo amin'ny lohany. Tonga nanatona ny mpitandro filaminana avy eo ny solotena avy amin'ny fitantanana ny université ny fampidinika momba ny fanatsarana ny hetsika sy ny fanimbana ataon'ireo mpianatra teo amin'ny manodidina. Ratahana le fitakiana moa zany ataon'ny mpianatra nanomboka teny vitivorona tamin'ny herinandro lasa dia misy isan-karazany. Miresaka borsa iny amin'boatsika azy. Borsa fantatareo tsara fa tsy eny amin'ny fiadina ny université no takiana zany fa any amin'ny ministère no traité zay le anareo fafana fisakely l'état teo efa marina zao fa filesy no nampiasaina na hoan'olona hamololona mitandraikitra am'izany nareo a fa sao dia hiala-maina fotsiny fa zay dia toetsanao fanotorana jery akaiky ny mahakasika an'izany famololona zany akitsirana. Taorina ny fifampiresahana dia nanomboka nivoaka ny vavahady ireo mpianatra ka nandoro izay hitany teo. Mbola lasibatra ihany ity toeram-pivarotana iray ity. Efa novakina sy norobain'ireo mpianatra izy ity omaly ary izao notoran'izy ireo izao indray. Nitsoaka niverina tany anatin'ny université ireo mpianatra rehefa nanapoaka grenady mandatsa-dranomasy no mpitandro filaminana. Hatreto aloha mangina tanteraka ny ministera tompon'andraikitra mahakasika ity raharaha ity. Eo amin'izay pejy ny fampianarana izay trany nivaly ny CEPE anao ahoana ny hoavin'ireo ankizy anjatony vao nanala izany fanadinana izany. Ny 500 afaka 6e no azo raisin'ny CEG na ny collège d'enseignement général raha ho an'ny eto andrenivohitra manokana. Ny tsy fampiny ny fotodrafitrasa no antony voalohany tsy ahafahan'izy ireo mandray ny mpianatra maro. Ny andindininy iarahana amin'ny soroko tandrina. Raha nivaly ny farany herinandro teo ny CPE sy ny 6e ny mampanontany tena ireo ray aman-dreny dia ny fanohizana ny fianaran-janany sahady. Tanjon'ireo ray aman-dreny ny ampiditra ny zanany any amin'ny CEG izay manamaivana kokoa ny vesatra eo amin'ny saram-pianarana. Latsaky ny 300,000 mpianatra afaka CPE ihany anefa no hotafiditra eo amin'ny CEG. Ny 700,000 ireo zany dia tsy maintsy hitady sekoly tsy miankina raha te hatafita ny zanany eo amin'ny fianarana. Raha hoaniny eto amin'ny CEG Antanimena manokana 2,700,000 tamin'ny mpianatra 2,700,000 no afaka CPE. Izany hoe 50 ny isan'ireo tsy afaka ary tsy fahatongavana na absence no antony maro amin'izany. 700 kosa ireo afaka CPE 6e. Raha nambaran'ny tompon'andraikitra eto amin'ity sekoly ity, ny 700 amin'izy ireo ihany no afaka raisina hiditra hianatra ato. Ireo ihany no zakan'ity sekoly ity. Antony tsy fahampin'ny efitrano fianarana. Mijanona ho lisitra fiandry na lisitra d'attente kosa ireo 700 ambiny. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra trany, ny 700 ny mpanala fanadinana dia avy amin'ny sekoly tsy miankina avokoa. Fisoloana toerana ireo tsy soratra anarana ao anatin'ireo 700 ambiny afaka 6e ireo. Na izany aza, tsy mbola ny atsasa manilan'ireo afaka CPE akory ireo 700 ireo. Izay tonga aloha izany no ahazo ny toerana, ny fisoratana anarana sy ny fandraisana ny dossier ho an'ireo mpianatra vaovao rahateo efa nivoaka niaraka tamin'ny valim-panadinana. Fitsarana lavitry ny kolikoly sy mahaleo-tena amin'ny asany. Ireo no isan'ny teboka ny votrana indritra ny fivorimben'ny lehibe ny fitsarana manerana ny nosy izay notanterahana androany dia tsy tsara lalàna, tsy mifanaraka. Amin'izany anefa ny rano zava-misy eto amin'ny firenena no jerena. Fitsarana ataon'ireo mpitondra fanjakana ny fandimby fitaovana politika no nisy teto hatramin'izay. Aritra 3 andro ity fivoriana ity ka hodiniana ao avokoa
ireo aretina mikiky ny sehatry ny fitsarana rehetra. Lohahevitra hodiniana ihany koa ny hoe fitsarana matanjaka tsara tantana miasa ho an'ny vahoaka mandraraha ao aminy ary fatrapananja ny zolon'olombelona. Fandray matetika ihany koa ny resaka kitranotrano sy ny fanaovana tsy maty manotana ireny mpiasa ambony ao amin'ny fitsarana ireny. Nyaiky ny fisin'izany ny tale general ny raharaha-pitsarana saingy efa miezaka izy ireo ny amin'ny famogorana ireny fomba fanao ireny raha ny fanazavany hatrany. Toy izao izay ny fanazavany izay. Fantatrareo fa misy ny Conseil supérieur de la magistrature filakevitra ambony mpitsara io zay amendraikitra ny carrière ny mpitsara ary koa ny Conseil de discipline ny mpitsara. Karaha ohatra zany misy mpitsara zany rehefa nataony fanadihadiana ka hita zany fa hoe tokony ho alefa eo anatrehany Conseil de discipline dia Conseil supérieur de la magistrature zany no mitsara izany. Raha ny taremarika moa izay nomen'ny Bianco na ny birao manokana miady amin'ny kolikoly dia isan'ny androm-panjakana ahitana tany kolikoly be indrindra ny ministeran'ny fitsarana manomboka any amin'ireo raharaha madinika indrindra izany ka hatramin'ny goavana indrindra araka hitatitra io trany. Fatafiditra kosa ao anatin'ny tetikasa PGDI 2 izay nototosaina androany tetsy amin'ny DLC anosy ny visioconférence nitondra ny lohahevitra hoe évaluation de la performance des agents de l'État niarahana tamin'ny professeur iray avy any Suisse. Nentina indrindra moa ny zarana traikefa tamin'ireo mpiasa-panjakana miisa 10 solitena ny ministera raiky amin'ny 3 mba tsy atongan'izy ireo ho vesatry ny firenena ary entina indrindra anatsarana ny fiasan'ireo mpiasa-panjakana eto Madagasikara. Toy izao ny fanampanazavana. Ny zavatra atao androany zany dia hoe ahoana no ahafahan'ny mpiasa-panjakana agent de l'État ho tsy ho vesatra ho an'ny firenena fa hitondra ny vahaolana rehetra mahakasika ny fiainam-bahoaka ray manontolo satria ny fahalatsika azy dia ny fanjakana dia miantoka ny fiainan'ny vahoaka ankapobeny amin'ny service tsy haiko no mandika zany amin'ny teny gasy service zay tokony ho ataony fa tsy hoe ny mpiasa-panjakana dia vesatra ho an'ny firenena fotsiny fa ny tena ilana azy dia hoe mitondra ny vahaolana eo amin'ny fiainam-pirenena. Vaovao mahakasika ny trangam-piarahamonina kosa indray izany hoe any amin'ny faritra trano eva fivarotana asa tanana sy fonenan'ireo fianakaviana mivelona amin'izany miisa 12 teo amin'ny tanàna iray antsoina hoe Sarimasina manamorona ny lalam-pirenena faharoa no Maikila Frehitra omaly maraina tokony tamin'ny 3 ora sy sasany. Zazavavikely iray no namoany ainy tamin'izany tsy fantatra marina izay niandohan'ny afo naharitra kosa na ny faharetan'izany afo izany ary nanansarotra ny famonona ny afo ny andindininy miaraka amin'ny niandora Andrianarsoa. Zazavavikely iray vao 3 taona monja no namony ainy noho ny firehetany tanànan'ny Sarimasina omaly vao maraina. Raha ny fitantaran'ny manodidina izay isan'ny traboana ihany koa no ny amehana tsy nahafahan'ny iray aman-dreny io zazavavikely iray io namonjy azy. Mbola tao anatin'ny torimaso avokoa ireo fianakaviana 270 nipetraka tamin'ireto trano miisa 220 ireto no nitranga ny firehetana ka samy niezaka ny namonjy ny ainy ny tsirairay. Tsy naharena inona kosa nefa tireny mpianakaviana namony izana nyty raha tsy nitairiny manodidina. Nanomboka tamin'ny telo sasany zany le afo rehetra teo. Dia zare zany matory an-drano amin'ny le etazy ambony. Tsy regny zare matory an-drano koa fa olona miparany trano rio le misy vary may io. Avy tany olona namohanana anjareo hoe may tragnonareo foazanareo groupe zare nivoaka avy takagny. Fianakaviana 270 araka izany tsy manan-kialofana, tsy misy niraisina intsony entan'izy ireo. Lavena ihany kosa isan'ny seha-piariny reto fianakaviana reto. Hatramin'ny omaly tsy fantatra marina izay antony afo. Fipoana no en'ireo tradozy mialohan'ny firehetana. Zavatra nipoaka atao dia tsy haiko no compteur tsy no gazina congélateur tsy fantatra. Zay nipoaka tan-trano tao. Labotika eo, labotika maventy aby. Tsy zavatra azo vola jiaby mandeha misy fotrino tsy tatra. Tsy azo. Tsy zavatra azo mihitsy tao.
tamin'ny fatrora maraina ny tonga teto ny mpamonjy voana mbola tsy maty ny afo hatramin'ny valora sasany maraina ity tanàna ity sy ireo tanàna manamorona lalam-pirenena faharoa izay fantatra amin'ny fivarotana solika antsokosoko ka mitahiry izany ao an-tokantranony. Efa nisy ny zolo tena avy amin'ny tompona ndraiky mpanjakana Foibe nijery akaiky ny zava-misy sy nitondra fampiononana ho an'ireto fianakaviana ireto. Polijanona any amin'ny vaovao makasika ny any amin'ny faritra izay hatrany dia ny ho tanterahany ny 20 hatramin'ny 20 Jolay faranteo ny tsenabian'ny fampirantiana ankolany andian'ny faharota ny Port Berger. Nisongadina tao anatin'izany ny fanatsarana ny vokatra amin'ny alalan'ny fanodinana izany mba azahoany tantsapa-mokatra tombony bebe kokoa. Isan'izany ny tantely, menaka, ireo voankazo vokatra any amin'ny faritry Sofia ary asa tanana maro samihafa. Isan'ny mampiavaka ny faritra ny famokarana ny tsaramaso Black S natratra 4,2 taona ny vokatra Black S tamin'ny taona 2022. Olana ho an'ireo tantsapa-mokatra ny tsy fahafahana miady varotra amin'ny tombony tokony ho azony maloana indrindra ireo mpamanangom-bokatra. Nisy arak'izany ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ireo mpamokatra izay nivondrana ho fikambanana iray sy ireo mpividy sy mpanangom-bokatra any amin'ny faritry Sofia nandritra ny foara ankolany. Izany makasika ny vaovao any amin'ny faritra takany mahazatra dia ny vaovao iraisam-pirenena no amaranantsika ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra kolo Anker mandeha ny fifampiresahana ara-diplomatika eo amin'ny solon-tena-panjakana avy amin'ny firenena Arabo, ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana sy ny sekretera panjakana Amerikana John Kerry androany ampitsarana ny ady. Manomboka indrindra androany moa izany fampitsarana ady izany. Etsakilan'izay taroka bomba no nahazo an'i Palestina maraina teo, tafakatra 20 mahery no namony ainy ary miaramila Israeliana 2 no maty. Ny andindininy eo amin'ny sarin'ny France 24. Rehefa naneho ny heviny ny sekretera-panjakana Amerikana John Kerry omaly ny amin'ny anoanana ny Israel ary anameloka ny Hamas ho fototra ny nipirany ady any Gaza. Manahany amin'ireo sivily palestiniana ity farany ary nanolotra vola mitentina $750 ho fanampiana azy ireo. Efa ankeratra amin'ny omaly John Kerry sy ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana manohana antsoa-kevitra natolotry ny Egypte ho fandaminana ny raharaha Gaza izy ireo ankehitriny. Lazy John Kerry fa tsy misy firenena hijanona tsy andraindraikitra manoloana ny fandarovana bomba toy izao, mampanahy azy ny mahazo ireo olon-tsotra hiara-ny ady any an-toerana. Famerenana ny fampiarana ny fampiasa-kery no siniavana ny volana Novambra 2024 no amerina ny filaminana. Raha anak'izany Israel ny herinandro lasa teo no lavin'ny Hamas kosa izany. Antony tsy nakana ny hevitry ny rotota ny fanapa-kevitra. Mandritra izao firesahany masy vovahiny any Egypte izao miaraka amin'ireo sekretera-panjakana Amerikana sy ny sekretera jeneraly izao manantena fivoahan'ny olany Ban Ki-moon. Tokony hatsatra ny fampiasa-kery ary hijery manokana ireo olon-tsotra niara-ny hetsika mahery-vaika sy ny tanan'ny tafika tsirairay ny andany sy ny ankilany. Mitohy androany ny fifandresen-dahatra ary diplomatika eo amin'ireo mpitondra fanjakana sy ny avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena ireto. Etsy ankilany any Gaza io maraina io mitohy ny fifandonana taorian'ny daroka bomba nalefa ny tafika Israeliana, Palestiniana 7 no namony ainy. Raha nitatitra ny voakandroany tao anatin'ny 12 andro izao, 7,900 ireo namony ainy, 4,930 ireo naratra mafy. Miaramila Israeliana 20 efa maty ary ny ampy 2 izany ny maraina teo. Aza dinona ny manaraka ny fandarana almanaka sy tanànantsika aoriana izao fampahalalam-baovao izao. Ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo kosa dia manome fotoana anao rehefa avy eo amin'ny 7 ora sasany ao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Veloma tompoko.